Am-pifaliana ry havana malala ny zontsika mihaona toy izao indray. Handray ny mofon'aina amin'ity anio ity, fampielezana anao, sakafom-panahy ho anao koa, hivelomanao ny amin'ny andro omen'ny Tompo anao izany. Ho aminao ry Eny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika, izay natolotra ny tenany noho ny fahotantsika nafahany antsika amin'izao mpiara-bela ratsy fanahy izao, araka ny sitrapon'Andriamanitra Raintsika. Amen. Talata, 17 Febroary 2026, Mpanandriana antsika lohahevitra hoe Mampahafantatra ny asan'ny Tompo ny Soratra Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Mihirà firam-baovao ho an'i Jehovah, fa efa nanao fahagagana Izy. Ny tany ankavanana sy ny sandriny masina nahavitany ny famonjena. Jehovah efa nampahafantatra ny famonjeny, teo imason'ny Jentilisa nanehoany fahamarinany. Efa nahatsiaro ny famindram-pony sy ny fahamarinany tamin'ny taranak'Israely Izy. Efa nahita famonjen'Andriamanitsika ny vazan-tany rehetra. Amen. Ry firenena, ry firenena, ry firenena manomeza, manomeza an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah, an'i Jehovah. Ny voninahitr'i Voninahitr'i anarany, anarany, voninahitr'i ny anarany, mitondra fanatitra, fanatitra, mitondra fanatitra, mitondra fanatitra, mitondra fanatitra, ka mankanesa, ka mankanesa eo an-kianjany, ka mankanesa eo an-kianjany, an-kianjany hiankohofa eo anatrehany, eo anatrehany Jehovah, Jehovah. Amin'ny fihainoana masina, masina, masina. Masina, masina, mangovita, mangovita eo anatrehan'i Vitany rehetra, Vitany rehetra, Vitany rehetra. La sa o la sa o la. La sa o ani amini jentilisa Jehovah no mpanjaka fa Jehovah no mpanjaka. Ary izao rehetra izao, ary izao rehetra izao, voaorina ka tsy hetsika. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina ô, misaotra noho ny tombon'andro omenao anay, manoloana ny fitiavanao anay, ahafahanay mivavaka aminao. Midera sy mankalaza, mamehy voninahitra ny anaranao masina izay. Tompo, mamindrà fo aminay fa mpanota mahantra izay, avelao ny helokay. Miasà Fanahy Masina ao aminay, raha handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina indray izay, ho entinay mamakivaky ity toloandro ity. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Teny tonga nofo, nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny epistily nosoratan'i Paoly amin'ny Efesiana. Efesiana toko faharoa ka ny andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-22. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Izy no fihavanantsika, izay nahiray antsika roa tonta ka nandrava ny hevitry ny fisarahana. Fa tao amin'ny nofony no nandravany ny fandrafiana, dia ny lalàna nisy didy natao hotandremana, mba hanakambanany antsika roa tonta ao amin'ny tenany ho olom-baovao iray, ka hanaovany fihavanana. Ary hampihavana antsika roa tonta ho tena iray amin'Andriamanitra noho ny hazo fijaliana izay namonoany ny fandrafiana. Ary tonga izy ka nitory teny soa mahafaly nilaza fihavanana taminareo izay lavitra ary fihavanana tamin'izay akaiky koa. Fa izy no ananantsika roa tonta fanatonana amin'ny fanahy iray ho any amin'ny Ray. Koa dia tsy mba vahiny sy mpivahiny intsony ianareo, fa tompon-tany, mpiray fanjakana amin'ny olona masina sady ankohonan'Andriamanitra, natsangana teo ambony fandrinan'ny Apostoly sy ny mpaminany, ary Kristy Jesoa no fehizoro indrindra. Ao aminy no irafetan'ny rafitra rehetra, mitombo tsara ho tempoly masina ao amin'ny Tompo, ary ao aminy no miaraka orina koa ianareo ho fonenan'Andriamanitra amin'ny Fanahy. Amena. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amena. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy, ilay Mpamonjy anao. Mofonaina ho antsika anio ka nonentsika teo. Efesiana toko faharoa, ny andininy 14 ka 22. Epistily nosoratan'i Paoly izay mampahafantatra sy mampahatsiaro ny asa fampihavanana goavana nataon'Andriamanitra tao amin'i Jesoa Kristy. Inona izany ry havana? Tsapantsika eto. Mampihavana ny olona samy olona. Mampihavana ny olona samy olona. Nisy tokoa ny fisarahana sy ny fiampiandaniana teo amin'ny Jiosy sy ny Jentilisa tamin'izany, na tamin'ny lafiny ara-pivavahana na ara-kolontsaina. Ravan'i Jesoa Kristy teo amin'ny hazofijaliana izany rehetra izany. Vokany, tonga toy ny firenena iray, toy ny andiany iray ireo mino an'i Jesoa. Toy ny vatana iray mihitsy aza, dia ny Fiangonana izany. Noho izany, ny fiombonana mino amin'i Kristy no tokony hahitana izany fihavanana sy fankatiavana izany satria efa iray ao amin'i Kristy na dia maro aza, satria samy mandrafitra ny vatan'i Kristy, dia ny Fiangonana. Ny Fiangonana, araka izany, dia toerana iray ahitana ny fiombonana anaty fahasamihafana satria nofafan'i Kristy ny fanavakavahana amin'ny lafiny rehetra. Izany ry havana. Fa ny hafatra goavana faharoa mety tokoa dia izao ny hoe mampihavana ny olona amin'Andriamanitra Ray. Izany koa ry havana fampihavanana an'i Kristy. Ireo izay lavitra fahiny, na ny Jiosy na ny Jentilisa, dia tonga akaiky eo amin'Andriamanitra Ray noho ny fampihavanana nataon'i Jesoa Kristy. Noho ny asan'ny Fanahy Masina, tsy misy intsony ireo sakana ara-pombam-pivavahana na hafa tsy hahatongavana ao amin'ny Ray. Jesoa Kristy no efa namoha varavarana ary ny Fanahy Masina no mitarika ho amin'Andriamanitra Ray. Efa mitoetra ao an-tranon'ny Ray satria tsy vahiny intsony, efa lasa ankohonan'Andriamanitra mihitsy. Manan-jara sy zo tanteraka ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra satria nahoana? Tonga zanaky ny teny fikasana. Tsara orina io fifandraisana amin'ny Ray io satria Jesoa Kristy no fehizoro indrindra. Saino izany ry havana. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra ny mofon'aina nomenao anay, izay mampahatsiaro ny asa fampihavana ataon'Andriamanitra tamin'ny olona samy olona sy ny olona amin'Andriamanitra ary notanterahany tao amin'i Jesoa Kristy izany. Mivavaka aminao izahay ny amin'ny asan'ny Fiangonanao, mitory ny filazantsaranao, mitarika ny olona hanatona Anao, handray Anao. Koa mitahia izany Jesoa, eo ambany fitahianao. Mivavaka aminao izahay amin'ny anasitranao ireo marary, hitahianao ny asa fitsaboana. Tompo ampinono ireo azon'ny manjo, vonjeo ireo mahantra sy sahirana, tohano ireo marivo zokiolona ary ambany fampaherezanao ireo traboina. Tompo, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara ny zanaka. Dia miarovanay amin'ity anio ity. Tahio ny firenenay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay izay efa nampianatra anay ny hivavaka manao hoe. Rainay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Mihaona anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitaona anay amin'ny fakam-panahy, Fa manafà ny amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao anaran'i Jesoa Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho, ary aza miherikerika foana fa izao no Andriamanitrao, mampahery anao aho sady mamonjy anao, eny mitantana anao tanan-kavanan'ny fahamarinako aho. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.